Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny Météo amin'izao fotoana izao. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Mahazo vahana tanteraka ny tsioka avy any avaratra na avaratra andrefana raha ny eto Madagasikara araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia saika avy any avaratra mikisaka mianatsimo ny rahona hitantsika amin'ny sary. Amin'ny ankapobeny izany, vokatr'izay dia hiverina ny oram-baratra eto Madagasikara, izany hoe ny afovoan-tany, ny ilany atsinanana ary ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny no tena hiaina na hisitraka an'izay oram-baratra izay, indrindra indrindra ato anatin'ny 2 andro ho avy, fa ny asabotsy kosa indray mety hahazo vahana tsikelikely indray ny tsioka avy any atsimo, indrindra ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Vokany dia tombanana hisy fidinana goavana ny maripana any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara izay any amin'ny asabotsy any, fa raha ny 2 andro ho avy dia mbola saika mafana ny andro izany manerana ny Nosy. Ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy faritr'i Diana. Mandrahona mety hisy tandrifin-drahona vao maraina ihany koa ny faritr'i Melaky, ny any amin'ny faritr'i Bongolava sy ny any amin'ny tanin'ny faritr'i Boeny. Ny ambiny dia ho maina ny andro raha ny ampitso tolakandro. Misy ny tandrifin-drahona iray kotroka saika manerana ny Nosy. Ankoatry ny tanin'ny faritr'i Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana ary koa ny any amin'ny faritra Androy izay ho maina na mandrahondrahona amin'ny ankapobeny ny morontsiraka ny faritr'i Melaky, Menabe Atsimo Andrefana kosa dia baliaka tanteraka ny masoandro, torak'izay koa ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy ny tendrony avaratr'i Madagasikara araka ny efa nolazaina teo. Ny ambiny kosa dia miandry tandrifin-drahona arahi-kotroka ny maripana avo vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay. Raha ho an'ny afovoan-tany dia eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay. Ny morontsiraka kosa tafidina 28 degré celsius ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara iny, fa ny ambiny dia mijanona ho 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius ny maripana ho an'ny morontsiraka. Mety mahatratra 36 degré celsius kosa izay ho an'ny morontsiraky ny faritr'i Menabe sy ny any amin'ny faritra Ihorombe. Ny any Maevatanàna any kosa dia manodidina ny 34 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay. Ny toetry ny andro ny andron'ny zoma kosa indray mitohy hatrany ny oram-baratra amina faritra maro manerana ny Nosy ankoatry ny ilany andrefan'ny afovoan-tany izay mandrahona. Mety hisy ihany ny tandrifin-drahona indraindray amina faritra sasany indrindra ny alina. Maina tanteraka ihany koa ny andro any morontsiraky ny faritr'i Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana ary ny any amin'ny faritra Androy. Ny maripana vinavina amin'izay andron'ny zoma izay dia milatsaka hatrany amin'ny 27 degré celsius raha ny tombatombana ho an'ny eto afovoan-tany. Torak'izay koa ny any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iny dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius, izany hoe efa ahatsapana fidinana tsikelikely izay maripana izay raha ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Ny ambiny kosa tsy dia misy ny fiovana goavana satria dia 30 ka hatramin'ny 34 degré celsius ary miakatra hatrany amin'ny 37 degré celsius izay any amin'ny faritra Betsiboka. Hamaranantsika ny fandaharana dia ny toetry ny andro amin'ny andron'ny sabotsy. Mbola misy hatrany ny orana tandrivindrahona iray kotroka fa saingy any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy no tena ahitana an'izay, izany hoe ny any amin'ny faritr'i Sofia, Sava, Diana, Ny any amin'ny faritra Analanjirofo Atsinanana, Alaotra Mangoro, Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny faritra Anosy, torak'izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony sy Ihorombe ny any amin'ny ilany andrefana. Tombanana miverina maina ny andro amin'izay andron'ny sabotsy izay. Ny maripana avo vinavina amin'izay sabotsy izay hatrany. Mety ho tafidina hatrany amin'ny 25 degré celsius ny maripana ho an'ny faritr'i Matsiatra Ambony. Sy ny any amin'ny faritra Anosy, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, misy fidinana be izay maripana izay, raha toa ka miakatra hatrany kosa izay maripana ambony indrindra izay any amin'ny faritra Betsiboka any. Raha ny afovoan-tany manokana no hiverenana dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 eo izany izao ny maripana vinavina amin'ny andron'ny sabotsy izay. Izay ny meteo tamin'ity anio ity ary rahampitso indray fotoana manaraka veloma tompoko.